2017 iny dia teo amin'ny, mialatsiny amin'ny teny baiko, hoe tany any amin'ny 2 400 000 ariary any, zany hoe mety any amin'ny 12 milliards franc any zany ny budget nampiasaina. Io moa zany mahasamy hafa ny tony antsointsika hoe collectivité décentralisée sy ny ministère. Ny aty moa zany vola tediavina io, fa tsy hoe tonga de vola misy io de hoe ampiasaina. Ka nohon'izay no vola tediavina azy zay de arakaraky ny fidirany ny fampiasana azy. De tratra ve zay le vola zay? Amin'ny ankapobeany tratra daholo zany ny vina, na de mafimafy ihany ary, satria raha mahatsikaritra nareo zao fa ny fotodrafitrasa taty bebe de be no vina tsy maintsy nivitaina. Anisan'izany reo lalana no béton rehetrarehetra eo, ny CSB 2, ny EPP, ary ireo antsointsika hoe asa vonjimaika, satria tsy hoe vonjimaika moa zany fa ao anatin'ireny, ohatra hoe hitanareo tonga ny cyclone sy ny sisa ireny, de misy asa zay tsy tao anatin'ny programme fa nefa tsy maintsy atao, de vita soamantsara ireny. Ny fomba anaovan'ny commune ny budget zany zay budget moa mariako fa tsy maintsy atao amin'ny voalohany taona. Iny le antsointsika hoe budget primitif. Izy io mantsy aloha de miainga aloha any amin'ny vinan'ny ben'ny tanàna. Iny vinan'ny ben'ny tanàna iny no ezahanay mandrafitra azy fotodrafitrasa sy izay asa rehetra mety atao ety amin'ny commune, ka iny de ampandalovinay moa any amin'ny conseil communal izay angatahana fankatoavana, ary rehefa vita zay de alefa any amin'ny distrika mba hahafahanay afaka mampiasa an'iny budget iny. Marihana moa fa ny budget zany de tsy afaka atao mihitsy na ny fandaniana na ny fampidirana raha tsy efa tontosa zay lalana tsy maintsy mifeheziny lalàna zay. Ka ny fandrafetanay azy dia zay hoe avy any amin'ny vina avy any amin'ny ben'ny tanàna, ary zay miainga mihitsy avy any ifotony, satria reny olona eny ifotony reny zany dia mandefa ny hetahetany ety amin'ny ben'ny tanàna, zay mamadika azy ho lasa ho fotodrafitrasa.